Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao hihaino ny Tenin'Andriamanitra indray, hamantarantsika ny Tenin'Andriamanitra izay ijoroan'ny mpanompony vavolombelona ka azontsika mandinika ny tenantsika. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy ho amin'ny famarahana sy famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 11 Aprily 2025, Iainantsika ny lohahevitra hoe Velona ny Tompo. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Eny, hihira ny amin'ny lalan'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitr'i Jehovah. Fa na dia avo aza Jehovah, dia mijery ny ambany toetra, ary mpiavonavona fiatany eny lavitra eny. Na dia handeha eo amin'ny fahoriana aza aho, dia hamelona ahy Ianao. Haninitra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko Ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehovah no hatanteraka ny amiko, Jehovah ô, mandrakizay famindram-ponao. Aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amena. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray kapoaky ny famonjena aho, ka hiantso ny anarany, anaran'i Jehovah aho. Hanefa ny vadiko amin'i Jehovah aho, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Ianao no anaterako. Fa anaty fisarahana. Ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao i Jerosalema. Oh, Aleloia, Aleloia! Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao i Jerosalema. Oh, Aleloia, Aleloia! Oh, Aleloia, Aleloia! Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra velona ka miseho fa miady ho an'ny olonao Ianao. Ka amin'ny raharaha sy ny ady atrehana dia mamehy anjara toerana miavaka ho an'ny olona isehoan'ny voninahitrao. Koa mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny anaranao izahay, Tompo, ary mahatsiaro ny fahalemenay koa manoloana ny fahamasinanao. Koa mangataka ny famindram-ponao hatrany izahay. Vonoa ny fahadisoanay. Velomy izahay. Fenoy Fananao Masina izay hanazava anay ny fanambaran'ny Teninao, izay ho vakiana aminay, andraisanay fampianarana tsara koa ho sakafom-panahy ho anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no anaovanay ny vavakay. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao amin'ny bokin'i Samoela faharoa. Samoela faharoa toko faha-22, ny andininy faha-47 ka hatramin'ny faha-51. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Velona Jehovah, isaorana anie ny vatolampiko. Asandratra anie Andriamanitry ny vatolampy famonjena ahy. Dia Andriamanitra izay manao famaliana ho ahy, ka mampanaiky ny firenena ahy. Dia Ilay mitondra ahy ho afaka amin'ny fahavaloko. Eny, mananatra ahy ho ambonin'izay mitsangana an'ohatra ahy Ianao, ary mamonjy ahy amin'ny olon-doza be. Koa izany no hiderako Anao eny amin'ny firenen-tsamihafa, Jehovah ô, sy hankalazako ny anaranao. Manao famonjen-dehibe ho an'ny mpanjaka voatendriny Izy, ary mamindra fo amin'ny voahosony, dia amin'i Davida sy ny taranany mandrakizay. Amena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala ry Tompo, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy, Ilay tonga hamonjy anao. Nofinainana isika teo, Samoela faharoa toko faha22 andininy 47 ka 51 dia milaza ny hery nataon'i Davida mpanjaka noho ny fandreseny ny fahavalony rehetra. Asehony mazava tsara eto ry havana fa velona Andriamanitra. Velona Andriamanitra. Mino tanteraka i Davida fa velona ny Andriamanitra ivavahany. Velona izy ka nitady izay fomba rehetra hahavelona ny olona ihany koa. Raha matin'ny fahotana àry ny olona, dia manana vahaolana manoloana ny fahaverezan'ny olona izy, ary tena mahafantatra izay tokony hahasoa ny olona indrindra koa. Na inona na inona ataon'ny olona, araka izany, indrindra manoloana ny ady atrehina, dia tokony ho tsaroany mandrakariva fa eo Andriamanitra, satria ny adin'ny olona dia raisin'Andriamanitra ho adiny ihany koa. Izany no manambara fa velona Andriamanitra ary mifanerasera amin'ny olona. Ny fahatsapan'i Davida izany nahatonga azy hanoratra ity salamo ity ary nilazany hoe velona Andriamanitra. Fa tsy izany ihany fa izao, miady amin'ny olony Izy. Miady amin'ny olony Andriamanitra. Fa tsy izany fa izao ihany koa, miady ho an'ny olony Andriamanitra. Miady ho an'ny olony Andriamanitra. Teo amin'ny ady rehetra nataon'i Davida, dia nahatsiaro izy fa Andriamanitra mihitsy no miady ho azy satria hoy izy, Manao famaliana ho ahy Andriamanitra, mampanaiky ny fierena ahy Izy. Natahotra azy sy niondrika teo anatrehiny ka tsy nisy nahasahy nifanandrina taminy mihitsy ny fahavalony noho ny fanampian'Andriamanitra azy. Manafaka ny fahavaloko Izy. Na iza na iza teo anatrehany, na firy na firy, dia tsy nisy nahasakana azy mihitsy. Izany no nahatonga an'i Davida hidera an'Andriamanitra izay antsoiny hoe vatolampy famonjena ahy. Izany hoe tahaka ny olona mandry eo ivohon'ny vatolampy ny olona mitady fanampiana amin'Andriamanitra, satria ny vatolampy dia mafy, tsy poakaty ka tena azo ianteherana ary afaka manorotoro izay rehetra mifanehitra aminy. Izany ry havana no sary entin'i Davida maneho ny fomban'Andriamanitra azy. Raiso ho anao koa izany, ahazoanao mandinika ny tenanao ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa Andriamanitra velona ny ivavahanay ary miady ho an'ny olony ihany koa ka mampandresy azy eo anoloan'ny fahavalo. Mivavaka aminao izay Tompo ô, ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Ihavaozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny Teninao, sy hahitia Anao, ka hanasoa ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay. Jesoa, vonjeo ny firenenay, fa sahirana izahay. Koa hiasa mahery ny Fananao Masina hitoetra amin'ny Malagasy rehetra, eny hiainanay koa eo amin'izay toerana misy anay, mba ho iarovanao amin'ny ratsy izay miasa an-devoly Satana izay mety hanimba anay. Fa ny anaranao Jesoa Kristy Mpandresy no hanapaka ny firenena Malagasy. Tompo ô, sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana Ianao. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azom-pahoriana ka ampinoninao. Tohano ireo marivo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia ny amin'ny fihazakazahanay amin'ny fianarana, ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Ary miaraka amin'ilay vavaka nampianariny anay manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana hanorotoro an'i Satana faingana eo ambany tongotrareo. Ho aminareo ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. ary ny Fanahy Masina.